Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana hatrany no hitsidihana ny tokantranonao indray anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay dia tsara ny manamarika fa ny fisian'ny fandalovana rivodrahona ato atsimo-atsinanan'ny nosy aloha no tena mibahan-toerana. Araka izany dia hisy tsy ho marin-toerana ny atmosfera amin'ny ankapobeny, indrindra moa fa aty amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny, indrindra fa ho an'ny alatsinainy sy talata ka hatramin'ny alarobia dia ao anatin'izay avokoa. Ankoatra ny aty amin'ny farany andrefan'ny nosy izany no somary ho maimaina amin'ny ankapobeny. Jerentsika amin'ny antsipiriany ny fiantraikan'izay mandrafitra ny mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso izany dia ny andian-javona ny vao maraina no tazana aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Misy tandrifin-drahona aty amin'ny Bongolava, ny atitan'ny faritra Melaky sy ny ilany andrefan'ny faritra Boeny aty. Ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa, mandrahondrahona Alaotra Mangoro ny atsinanan'ny afovoan-tany, mahazo an'ny faritra Atsinanana. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny faritra Ambatosoa, aty amin'ny Sava rehetrarehetra iny. Ny ankoatr'izay dia masoandro baliaka aloha no tena iban-toerana. Tolakandro kosa indray dia tombanana hisy orana tandrifin-drahona aty amin'ny atitan'ny faritra Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, aty amin'iny Amoron'Mania sy Otrimantsiaritra iny, mahazo aty amin'ny Vatovavy Fitovinany ka hatraty amin'ny faritra Atsimo Atsinanan'ny Nosy. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, aty amin'ny faritra Sava sy Diana sy Sofia rehetrarehetra iny. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha manerana ny nosy aloha no jerena dia tafakatra hatramin'ny 35 any Morondava, Mahajanga sy Antsohihy any. Tohiantsika ho an'ny tontolo andron'ny talata, ny tolakandro dia mitohy toy ny tandrifin-drahona aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky, farany andrefan'ny Vakinankaratra sy Bongolava iny, mitohy aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy, izany hoe aty amin'ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Ato Matsiatra, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana. Ankoatra izay aloha dia saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ankoatra ny morontsirak'i Sava izay misy orana malefaka. Maripana ho an'ny talata manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana, manodidina ny 30 ka hatramin'ny 35 morontsiraka andrefana, tafakatra hatramin'ny 37 mafana indrindra any Mahajanga any. Hamaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny alarobia kosa indray dia tombanana hisy tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny afovoan-tany, mahazo an'ny faritra Melaky, Miandrivazo, ny ilany andrefan'ny Bongolava, andrefan'ny Betsiboka hatraty amin'ny Haute-Matsiatra sy Amoron'i-Mania, miitatra aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany iny. Misy orana ihany ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Ambatosoa sy Analanjirofo, misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny faritra Sava. Ny ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana ho an'ny alarobia dia tafalatsaka hatramin'ny 18 mafana indrindra any amin'ny faritra Haute Matsiatra, 20 sy 22 ny afovoan-tany ankoatran'izay mihoatra ny 28 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, mihoatra ny 30 kosa ny mafana indrindra aty amorontsiraka andrefan'ny Nosy. Manerana ny Nosy dia Mahajanga hatrany ny mafana indrindra 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.